Salamo faevatra amby roapolo andiny voalohany hatramin'ny fahadimy. An Jehovah ny tany sy izay rehetra eo aminy, izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy. Fa izy no nanorina azy tambonin'ny ranomasina, tambonin'ny rano no nanampitoerany azy. Iza no hiakatra ny tendrombohitry Jehovah, ary iza no hitoetra eo amin'ny fitoerany masina, izay madio tanana sy mahitsy fo, izay tsy manandratra ny fanahiny ho amin'ny lainga na mianina hamitaka. Andray fitahiana avy amin'ny Jehovah izy. Amen. Amin'ny fifaliana indray no anoloranay ny arahaba ho antsika any an-tokantrano anio izay manaraka izao fanompoam-pivavahana izao. Ny fiangonana Emasetel na ny Église malagasy adventiste du 7e jour du Léman dia faly indray hiaraka aminao mandritra n'ireto minitra manaraka ireto. Hiaraka idera sy hivavaka ary indrindra andray ny fampaherezana avy amin'Andriamanitra isika avy amin'ny alalan'ny mpanompony. Tsy ho diso anjara amin'izany ihany kosa nefa ny ankizy kely ary maniry ary izahay mba hitondra hery vaovao anao indray ny fotoana iarahantsika eto anio mba hoentinao mamakivaky ny enemana ho avy. Koa manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Manafinaritra ary tompoko. Mbola manasa antsika rehetra indray ny atokantrano any hanondrika ny lohantsika hivavaka. Ry Andriamanitra rainay be fitiavana tsara indrindra izay any an-danitra, mbola misaotra anao indray izay satria mbola nomenao ny sabata masinao indray ahafahanay mitondra ny enta-mavesatra eno hatrehanao. Andriamanitra mifony izay satria mpanota tsy mendrika ary aoka ny ranao sony hanadiovanao anay
ary indrindra ny famindram-ponao ny Jesosy no irotsaka ao amin'ny tenany tsirairay avy. Rainay eo mifona aminao zay amin'ny rehetra tsy mety nataonay ary mino sy mananteny zay Jesosy fa raha ho avy any amin'ny ranolanitra ianao dia ho isan'ireo voavonjy zahay. Mbola mangataka aminao koa zay amin'ny firenena malalanay ny Madagasikara zay andalovan'ny toe-java-trarotra amin'izao ankehitriny izao. Aoka re Jesosy ianao ny tantana ny olonao, ianao nanampy ny olona tsirairay avy amin'ny mety hoe fahorinana, fahasahiranana, indrindra ny fahasalamana, ianao ny hanampy azy ireny Jesosy malalo. Ary ihany koa ny olona rehetra izay tsy salama amin'ity sabata ity dia aoka ny tana maherinao ny kasika azy ireny tsirairay avy, ianao ny hanasitrana satria ianao Jesosy ianao irery no tena no afaka manasitrana ny olona tsirairay avy. Ka mangataka aminao zay Jesosy no mba hanampy anay ianao ary hanantona anay amin'ny fomba mahery ahafahanay mahafantatra fa tsy mahavita na inona izay amin'ny fiainanay raha tsy ianao irery ihany. Dia misaotra ray malalo. Amen. Tonga eo amin'ny fotoana ny fanetanana ny ampafolony sy ny fanatitra isika. Asa isika raha mahatsapa ny fahasoavan'Andriamanitra izay arotsany amintsika isan'andro. Za manokana dia mahatsapa an'izany. Na ny tsintsina azany, na ny rivotra azany izay omeny amintsika, na ny masoandro izay omeny antsika dia fahasoavana avy amin'ny aminy. Ary raha ny tena izy dia tsy tokony anitana antsika aho amin'ny fanatitra sy ny ampafolony fa efa tokony efa avy amin'ny fotsika izany. Kanefa dia te hizara aminareo aho andininy anankiray ao amin'ny Lioka 7:30. Lioka 7:30. Amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: omeo dia mba omena ianareo, fatra tsara sady ahintsana no afatratra, ka mihoatra no omeny ao am-povoanareo. Fa izay fatra ataonareo no amarana ho anareo kosa. Ry havana, raha manome isika dia omena ihany koa. Raha tsy manome isika dia mety tsy azo ihany koa. Raha manome isika dia mbola ho ampitomboin'Andriamanitra lehibe lavitra ny zavatra izay nomentsika. Andriamanitra dia mahitsy fa izay fatra hozy izy ataonareo no amarana ho anareo kosa. Izany hoe Andriamanitra dia mahafantatra ny zavatra ny fatra izay omeny anao. Ka eto dia manasa anareo aho ny tsy salasala fa ny hanome izay tokony verina amin'ilay raintsika. Andao tazomina amin'ny tenin'ny Andriamanitra. Andao izy ho tazomina amin'ny teny fampanantenana izay nataony, fa raha mamerina ny ampafolony sy fanatitra isika dia matokisa fa hisokatra ny varavarana pahasoavana ho eo amin'ny fiainantsika tsirairay. Raha manana asa ianao amin'izao fotoana ka kely ny karama ohatra izay azonao dia avereno izay tokony verina amin'Andriamanitra, dia mino anareo anazy fa ho be lavitra ny vola izay ho arotsany aminareo. Pour ce chant-là, j'aimerais que vous le considériez comme un chant de prière et que dans cette prière, vous puissiez mettre tous vos soucis, toute votre peine, que vous puissiez mettre entre les mains du Seigneur votre vie entière et comme ça, vous n'aurez plus aucune crainte du lendemain. C'est le chant que nous allons interpréter et je laisse à tes pieds. Je n'ai
Et chaque fois que je ne sais pas me diriger, j'abandonne à tes pieds mes fardeaux. Je laisse à tes pieds mes fardeaux. Devant toi je dépose tous mes soucis. Et chaque fois que je ne sais pas me diriger, j'abandonne à tes pieds mes fardeaux. J'abandonne à tes pieds mes fardeaux. J'abandonne à tes pieds mes fardeaux. Iaraky-vavakantsika. Ry Andriamanitra Rainay, tsara sy masina indrindra izay ny an-tany io, mbola midera sady mankalaza ny anaranao masina indray izay noho ny fitiavanao anay, noho ny famindraponao izay narotsaka ao anay, ka mbola nahatratra izao sabata izao indray izay misaotra anao satria noho ny fahasoavanao no mbola nahatoy izao anay. Misaotra anao noho ny rivotra, ny masoandro, eny Jesosy eo ny tombonandrom-pahavelomana izay mbola omenao anay tsirairay avy. Lehibe tokoa ny fitiavanao, na dia eo ara ny tsy famendrehanay rehetra, ka tsy anay Jesosy eo ny tsy hisaotra anao sy tsy hanandratra ny anaranao mandritra ity sabata ity. Amin'ity sabata ity Jesosy eo dia diovy ny fonay, diovy ny sainay mba hifantoka tanteraka amin'ny teninao izahay, ary enganie ny zavatra rehetra asan'ny satana rehetra mba tsy hisy aty anatinay izany, ka mba ho vonona indray ny teny avy aminao izahay mandritra ity sabata ity. Ny mpanomponao rehetra izay hitondra ny teninao dia enganie ny fanahinao masina no hitoetra ao anatin'izy ireo tsirairay avy, ary ny fonay ihany koa dia mba ho vonona indray ny teninao, ary ny fijerana rehetra izay asandatra eto Jesosy eo dia enganie izany mba ho anitra mampofona eo amin'ny seza fiandriananao. Amin'ny anaranao irery ihany Jesosy no angatahinay izany vavaka izany, misaotra iray eo. Amen. Tananao tumputi, tanani izay tena ty, no namonjy taminiota, nanavotra ny fiainako. Tananao io no namonjenay, fanasitra nanay anao. Tompo ô, ny tananao ho avy isitonay ho azy. Jesu Tompo ô, Jesu ty, akareny tananao, no anosotray hatrany, mba hiderako ny anaranao. Io tananao io no namonjenay, fanasitra nanay anao.
Bonjour les enfants, bonjour Stéphanie. Bonjour aux enfants. Ça va bien? Oui, Est-ce que tu as passé une bonne semaine? oui. Super, moi aussi. Alors, l'histoire qu'on va vous raconter aujourd'hui, c'est l'histoire de Marthe et Marie. On va vous lancer une vidéo. C'est parti. Raconte-moi une histoire. Raconte-moi une histoire. Je mets Jésus en premier. Prends le temps d'écouter. Luc chapitre 10, versets 38 à 42. Deux sœurs, Marthe et Marie, invitèrent Jésus à déjeuner. Marie, assise aux pieds de Jésus, l'écoutait parler, pendant que Marthe balayait la maison. Marie prêtait l'oreille à chacune de ses paroles, pendant que Marthe mettait le couvert. Marie, elle buvait ses paroles, pendant que Marthe faisait étinceler la vaisselle. Marie était toute oui, pendant que Marthe faisait la cuisine. Quand tout à coup, Marie ne fait rien pour m'aider, explosa Marthe. C'est moi qui fais tout ici. Ce n'est pas juste. Jésus lui sourit. Marthe, tu te fais bien du souci. Marie a choisi de s'asseoir à mes pieds pour m'écouter. C'est la chose la plus importante à faire maintenant. Cela montre qu'elle m'aime. À un repas délicieux, à une maison impeccable, Jésus préférait leur présence et leur attention. Pas de problème, le travail attendra. Dans tout ce que tu fais, mets Dieu en premier et il guidera tes pas. Proverbe chapitre 3, verset 6. Je mets Jésus en premier. Avec Jésus, je prends le temps. C'est pour moi le plus important. Je m'assure ensuite que rien n'est oublié pour autant. Dans ma vie de tous les jours, il y a un temps pour tout. Il y a un temps pour travailler. Je ferais bien de m'y mettre, j'ai tellement de devoirs. Il y a un temps pour jouer. Youpi, comme je m'amuse. Il y a un temps pour écouter. Merci papa de me lire une histoire. Et il y a un temps pour prier. Jésus, merci de t'occuper si bien de moi. Alors les enfants, est-ce que ça vous a plu? Oui. Oui, moi aussi ça m'a beaucoup plu. Alors si on pouvait retenir quelque chose de cette histoire, c'est qu'il faudra mettre Dieu en premier dans notre vie. D'accord? Oui. Voilà. Merci beaucoup les enfants d'avoir écouté. On se retrouve pour une nouvelle petite histoire sabbat prochain. Au revoir, bon sabbat. Bon sabbat. Au revoir. Riavana, mbola faly miarabantsika tratrizao andro sabata vaovao zao, andro fialan-tsasatra fa andro koa ahafahantsika maka aina vaovao, maka hery vaovao, maka toky vaovao avy amin'Andriamanitra indray. Eny amin'izao fotoana iainantsika zao dia tena mila tokoa ny herin'Andriamanitra, mila tokoa isika ny fahasoavan'Andriamanitra, mila tokoa isika ny fanampian'Andriamanitra izay tena ilaina amin'ny fotoan-tsarotra tahaka izao. Isan'andro dia mahare isika ny zavatra mitranga manodidina, mahare ny havana na namana lasa ondao ny fahafatesana noho ny aretina. Betsaka ny zavatra mahazo amin'izao fotoana izao. Misy ny sasany very asa, misy ny sasany tsy afaka mandoa intsony na ny momba ny trano zany na ny zavatra iainana andavanandro. Tena ao anatin'ny fotoana izay manahirana ny misy atsika amin'izao fotoana izao. Misy koa amintsika manararaotra n'izao fotoana izao ialana sasatra, angalana aina, ka ny fanehoana ny tena fahasoavan'Andriamanitra ankehitriny dia hiteny amintsika Andriamanitra hoe te hamelombelona ny fanahintsika, te hamelombelona ny aintsika, te hamelombelona ny tenantsika izy, ary tsy isika rery fa ny havantsika sy ny namantsika manodidina. Ka dia manasa antsika zany ankehitriny hiaino ny tenin'Andriamanitra, aharitra hatramin'ny farany ary hitady amin'izany tenin'Andriamanitra zany ny aina famelombelomana omen'Andriamanitra ary nomanin'Andriamanitra ho antsika androany. Ny teny izay vakiana amintsika dia ao amin'ny Salamo 7:20,
Salamo toko fahatelo amby roapolo izay fantatsika tsara fa hijanona isika manokana amin'ny andininy fahatelo. Salamo fahatelo amby roapolo ny andininy fahatelo izay mivaky toy izao. Mamelombelona ny fanahiko izy, mitarika amin'ny lalan'ny fahamarinana no ny anarany izy. Mamelombelona ny fanahiko izy. Amin'ny dika teny hafa dia toy izao hoe mamelombelona ny aiko, mamerina ny aiko. Izay no ataon'i Jehovah. Ny ataon'i Jehovah dia mamerina ny aintsika, tsy ho velombelona fotsiny fa ho feno ny ain'Andriamanitra tanteraka. Fanantenana lehibe ho antsika amin'ny fotoana tahaka izao, izany hoe Andriamanitra izay mamerina indray ny aintsika, mamerina indray ny ainy ao anatin'ny fiainantsika. Ry havana, mety hoe miaintsika, mety hoe misy fofinaina, fa mety koa hoe manana maina tanteraka, tsy misy fanantenana intsony, tsisy fitiavana intsony, tsy tsapa intsony ny fahasoavan'Andriamanitra. Ankehitriny Andriamanitra dia miteny amintsika tsirairay avy ary manatona antsika manao hoe te hanatona anao ary amelombelona indray ny fanahinao, amelombelona indray ny ainao. Aoka isika anatona azy, aoka isika atoky an'izay teny izay omeny antsika androany. Misy sary tantara ao anatin'ny Baiboly izay faminaniana asehon'ny Andriamanitra, Jehovah Andriamanitra an'i Ezekiel, izay hitantsika izany ao amin'ny Ezekiel toko fa 7:30. Ezekiel toko fa 7:30. Fantatritsika tsara ity tantara ity fa azontsika vakiny rehefa misy ny fotoana, rehefa oriana kely eo, fa tiako zaraina ntsika fotsiny le tantara vitsivitsy. Dia toy izao izany. Misy taolana be dia be, taolam-paty miparitaka eran'ny tanàna. Dia hoe Jehovah Andriamanitra miresaka amin'ny Ezekiel manao hoe ry zanak'olona, moa mety ho velona ihany va reto taolana ireto? Dia tahaka izay koa ny mahazo antsika ankehitriny indraindray hoe Tompo, mbola mety ho hiverina amiko ve ny aina? Mety ho avitra ihany ve reto havako reto? Mety ho velona ihany ve io namako? Satria efa feno tanteraka ary efa lasa tanteraka ny aina, efa mandeha tsy hita intsony izay misy anazy. Ankehitriny Andriamanitra dia ohatrany mametraka ny fanontaniana izay tiantsika apetraka hoe Andriamanitra ve mbola mety afaka ny hamelona anahy, mety hanasitrana anahy? Ny valiteny Ezekiel dia toy izao: Jehovah Tompo, ianao no mahalala. Eny ry havana, Jehovah Tompo tokoa no mahalala. Dia rehefa tohizantsika ny tantara dia toy izao hoe miteny Jehovah amin'ny Ezekiel, maminanio izy amin'ireo taolana ireto dia ataovy hoe ry taolana maina, miaino ny tenin'i Jehovah. Izao no lazain'i Jehovah Tompo amin'ireo taolana ireto: indro asiako fofinainy ianareo ka ho velona, asiako ozatra ianareo ka hampaniriniko nofo, dia ho saronako hoditra ianareo, dia ho asiako fofinainy ianareo ka ho velona, ka dia ho fantatrareo fa izany ho Jehovah. Izay ny faminaniana tenen'ny Jehovah Andriamanitra amin'ny Ezekiel hoe ataovy. Dia nitanterahany Ezekiel tokoa. Dia rehefa nataony izany dia ireny le taolana fanatokatona dia samy niaraka tamin'ny taolana namany avy. Dia hitan'i Ezekiel fa naniry ny ozatra, naniry ny nofo, dia nisarona ny hoditra. Dia tahaka izay ry havana no fahagagana ho tanterahana Andriamanitra. Fa ny tranga teto dia tsy mbola nisy fofinaina. Mety hoe velona isika, misy nofo, misy ozatra, misy hoditra, misy rà mikoriana, fa saingy tsy misy fofinaina, tsy misy an'ilay fanantenana, tsy misy an'ilay fitiavana. Ohatrany hoe miaina fotsiny eny. Raha sanatrian'izany ohatrany hoe olona fotsiny eny,
fa tsisy ninona tsony. Dia toy izany a ny olona tsy misy ny fofinain'Andriamanitra, tsy misy ny fanahin'Andriamanitra. Dia tonga Jehovah Andriamanitra niteny tamin'ny Ezekela manao hoe maminany amin'ny fanahy ozy izy amin'ny fofinaina, dia ho tonga zany fofinaina zany. Manao hoe manatona avy amin'ny rivotra efatra ny fofinaina ka tsotsofo ireo vavony ireo mba ho velona izy. Dia ina tokoa izay tokoa no nataon'i Ezekela, dia tonga tokoa ny fofinaina ary nameno ny reto zanak'olona izay taolana teo amin'ny voalohany lasa nisy nofo, nisy ozatra, nisy hoditra. Ry havana, amin'ny fotoana tahaka izao dia mety hoe very fanantenana tanteraka isika. Fa ty teny faminaniana ato amin'ny Ezekela toko 7:telopolo dia mampatsiaro antsika fa tsy misy zavatra tsy tanterak'Andriamanitra. Tsy misy zavatra tsy hain'Andriamanitra. Fa na dia efa taolana ary, na dia efa faty ary, dia hain'Andriamanitra mamelona izany. Efa resin'Andriamanitra ny fahafatesana, resin'i Jesosy Kristy ny fahafatesana teo amin'ny hazofijaliana, ary efa nitsangana izy ary ho toa amintsika izay mino izany fitsanganana vaovao izany. Ty faminanana ty dia nitanteran'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely, ary fantatritsika tsara fa reto zanak'Israely reto na dia miparitaka ary amin'izao fotoana izao. Misy ny olona mananteny, misy ny olona mino fa hiverina any amin'ny Palestina zanak'Israely. Fa ny tena faminanian'Andriamanitra dia izao ho angonon'Andriamanitra ny zanany rehetrarehetra. Ary hitantsika izany ao amin'ny Apokalipsy fa ho averin'Andriamanitra ny zanak'Israely. Vakio amin'ny Apokalipsy toko 7, ny Apokalipsy toko 7:20, ary ny any amin'ny faran'ny Apokalipsy izay misy ny tanàna vaovao izay amboarin'Andriamanitra fa hita eo ny zanak'Israely ho averin'Andriamanitra. Ka na dia efa miparitaka ary izy, na dia efa avery ary izy dia ho averin'Andriamanitra. Tsika koa hoy ny teny soratra masina, ny zanak'Israely ara-panahy. Ny fanirian'Andriamanitra dia hitsangana indray tsika, ho velona indray isika. Ka eny fa na dia mahazo ary ny fahafatesana ankehitriny, dia reny maty reny hitsangana indray. Ny fanirian'Andriamanitra dia hitsangana amin'ny finoana amin'ny tompo izy, dia n'izao izy dia mino tanteraka. Ny fanirian'Andriamanitra dia isika rehetrarehetra dia ino an'Andriamanitra. Dia izao dia ino an' Jesosy Kristy, hanolotra ny fontsika amin'Andriamanitra ka hiverina ary handray an'izany tenin'Andriamanitra zany ao amin'ny fiainantsika. Mety hoe ankehitriny mbola hoe velona fotsiny, fa ohatrany hoe misy tsiampy zany, tahaka ny reto taolana izay nisy ozatra, nisy hoditra, nefa tsisy fanahy. Dia ny fanirian'Andriamanitra ankehitriny dia ny hanome antsika ny fanahiny masina. Ny fanirian'Andriamanitra dia hisy ny fofinain'Andriamanitra indray, hisy ny fanahin'Andriamanitra indray ao amintsika, ka dia tsy ho velombelona fotsiny fa ho velona tanteraka. Izany ry havana ny faniriako ankehitriny. Ny faniriana izay tenenin'Andriamanitra eto dia ny hananantsika izay fananan'Andriamanitra izay. Misy ohatra kely tiako zaraina amintsika. Ny fiainantsika olombelona dia tahaka izao. Mety hoe malezolezo, mety hoe tsisy ninona ao anatiny. Dia ny faniriana dia mba hisy fofinaina, dia mba hibotsina, dia mba hiety tsara. Dia inona no atao? Tsofina ilay izy. Dia mibotsina. Dia somary faly hoe mety tsara ity zany fa dia zao mihitsy zany zao mety ny fiainana fa tsy ilay malezolezo kely teo. Zao nefa ny fofinaina azo tamin'ity dia tsisy afa-tsy ny fofinaina avy amin'ny olona. Ohatrany hoe teny avy amin'ny olona, ohatrany hoe fampahirezana avy amin'ny olona, fa tsy avy amin'Andriamanitra. Amin'ny endriny izy dia tsara manjelanjelatra, mateo tia, fa raha ny tena izy
tsy tena hoe avy amin'Andriamanitra. Ny fanirian'Andriamanitra dia ny hoe fiainantsika mba tena hoe miaraka aminy ary tsy ny fanahin'ny olona na ny herin'ny olona no mitoetra ao anatiny ao fa ny fanahin'Andriamanitra na ny herin'Andriamanitra. Dia amin'izay lafin'izay dia misy fanoharana anankiray tiako aseho anareo. Ity indray dia fomba anankiray hafa ahafahantsika manabotsina an'ilay ballon. Dia ito indray izany ilay ballon anankiray hafa. Karazana rivotra hafa no nataoko tao anatin'ito. Ary rehefa ampitahaina izy anankiroa dia mitovitovy ihany, somary samy tsara tarehy, samy mibotsina daholo. Fa ity fofinain'ny olona napetraka tato, herin'ny olona napetraka tato, risipon''ny olona natao tato. Fa ity anankiray ity tahaka ny rivotra hafa, mitovy ataontsika hoe mitovy amin'ny fanahin'Andriamanitra, ary samy hafa no mety ho vokan'izy anankiroa. Ny anankiray rehefa alatsaka, rehefa tsy misy manohana intsony dia milatsaka amin'ny tany. Ny anankiray rehefa tsoahana tsisy mitazona intsony dia miakatra, ohatrany hoe miakatra mankany an-danitra. Dia tahak'izay ny fiasan'ny fanahin'Andriamanitra. Ny fanahin'Andriamanitra tsy tahaka ny herin'ny olombelona, ka mety hoe ny endriny ety ivelana fotsiny no metimety, afaka mitsikitsiky, afaka falifaly, afaka mampiseho ny namana rehetrarehetra mandeha tsara ny fiainako e, kanefa ny herin'ny olombelona ny ao anatiny. Fa ny fanirian'Andriamanitra dia ny fiainantsika miaraka amin'Andriamanitra. Ny fanirian'Andriamanitra dia ny fanahiny no apetrany ao amintsika. Ao amin'ito bokin'ny Ezekely ito ihany, ao amin'ny toko 9:30, toko alohany le nivakiantsika teo, dia misy tenin'Andriamanitra toy izao manao hoe: fa alaiko, ny 9:20, fa omeko fo vaovao ianareo, ary fanahy vaovao no ho ataoko ao anatinareo, ary esoriko amin'ny nofonareo ny fo vato, ka omeko fo nofo ianareo. Ary ny fanahiko no ataoko ao anatinareo, ka hatonga anareo andeha araka ny lalànako sy hitandrina ny fitsipiko ka hanaraka azy. Endriavana ny fanirian'Andriamanitra, nitetika ny planina izay apetrak'Andriamanitra dia hanomenoana antsika ny fanahiny, hamenoana antsika ny fanahiny masina. Ary ny tenin'ny soratra masina dia miteny manao izao hoe, ao amin'ny 2:20, tsy noho ny aminareo izy no anaovako izany, ry taranak'Israely, fa noho ny anarako masina, noho ny anaran'i Jehova, noho ny amin'ny Jehova ny anaovany an'izay. Tsy ny hoe kory hoe mamendrika antsika, satria isika mpanoty izao miteny noho izy hoe, fa noho ny anarako masina izay nolotoinareo tany amin'ny jentilisa izay nalehanareo. Tsika mpanota, fa Andriamanitra masina, noho ny anarany masina no hitiavany atsika azo an'izay fanahy masina izay. Mbola averiny le izy eo amin'ny 2:30, tsy noho ny aminareo no anaovako izany, aoka ho fantatrareo izany, fa noho ny amiko izy Jehova Tompo. Tsy hoe kory hoe tsy tian'Andriamanitra tsika, tsia, fa noho ny amin'ny anarany masina. Tsy hoe kory hoe satria mendrika isika, fa noho ny anarany masina, fa satria tiany isika, satria tiany ho velona indray isika. Tsy tiany isika hijanona taolana fotsiny, tsy tiany isika hijanona nofo fotsiny, tsy tiany isika hijanona velombelona fotsiny, fa tiany isika ho tena velona mitanteraka ao anatiny. Ry havana, hoy ny mpanao salamo hoe, ao amin'ny salamo fa 3:20 izay nivakiantsika teo, izao no teneniny manao hoe: mamelombelona ny fanahiko izy, mamelombelona ny aiko izy.
ary mitarika amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany Jehovah. Eny havana no izy no Jehovah izay tompony maro, Jehovah izay mpamorona ny zavatra rehetra, Jehovah izay nanao ny zavatra rehetra, Jehovah izay namorona ny zanak'olombelona ary nanao ny zanak'olombelona ho tsara. Zany Jehovah zany koa no mbola miteny amintsika ankehitriny manao hoe tiany isika hanana ny fiainana mandrakizay. Ka mipetraka amintsika amin'ny fanontaniana ankehitriny hoe andray izany fanahy masina izany ve ianao? Anaiky ve ianao ho velombelon'Andriamanitra indray? Te hivavaka miaraka amintsika rehetrarehetra izay maniry izany ho velombelon'Andriamanitra zany. Izay maniry no ho velombelon'Andriamanitra koa ny havana sy ny namana hiaraka hivavaka isika, hiandrandra amin'Andriamanitra mba ho tanteraka amintsika izany planin'Andriamanitra zany. Hanandratra ny fotsika amin'Andriamanitra isika. Endry Andriamanitra rainay eo. Rainay tokoa ianao. Masina tokoa ianao. Misaotra anao satria hitanao tokoa ny fahorianay ankehitriny, hitanao ny fahorian'ny zanakay, fahorian'ny havanay, fahorian'ny namanay. Hitanao ny fahafatesana mianjady amin'ny manodidina anay. Eny Andriamanitra, mila anao izay ankehitriny. Satria tahaka ny taolana maina izay, tahaka ny nofo nefa tsisy aina izay. Ka mila an'izany fananao masina zany hidina aminay, ka midina Tompo, midira ary mitoera ty anatinay. Te hanaraka ny teninao izay, te hanaraka ny lalan'ny fahamarinanao izay, nefa tsy fantatray izay ale, tsy fantatray ny lalak'ale. Eny Andriamanitra, midina ary mirotsaha aminay. Ankehitriny izay Andriamanitra te hivavaka, ka tahaka ny mpaminany Ezekela te hanandratra ny fonay mba avelanao ary omenao aina, omenao hery koa ireo manodidina anay. Ka tonga Andriamanitra nyreto izahay, mitenena dia ho tonga amin'ireny havanay reny ny aina avy aminao. Ho sitranao izy Tompo raha zany ny sitrako, ho velominao indray izy raha zany ny sitrako. Raha sanatria Tompo tonga ny fotoana tsy maintsy hisarahana ety ambany ety. Dia aoka ane ny fanantenana, aoka ane ny finoana fa hiverina indray ianao eny amin'ny lanitra ary hampitsangana anay amin'ny fahafatesana. Handresy tanteraka izany fahafatesana izany ary hamerina aminay tokoa ny fanahinao tanteraka ary araka aminao mandrakizay izahay. Eny Andriamanitra, hampitoera aminay izany fanantenana izany, hampitoera aminay izany fahatokisana izany ary aok'izay hanatona anao tanteraka, hanakina ny fiainanay tanteraka aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy nangatana izany vavaka izany. Amen. Ry havana ho tsodrano izay raisintsika amin'ity andro vaovao ity dia ho jerentsika miaraka ao amin'ny Jeremia. Jeremia toko fa 17. Jeremia toko fa 17 ary hovadikitsika ny andininy 9. Fa 7 sy ny 9 dia mivaky toy izao. Ho tahina izay olona mahatoky an' Jehovah, dia izay manana an' Jehovah ho tokony, fa ho toy ny hazo ambolena amoron-drano izy, izay mamaka eo anilan'ny rano mandeha, ka tsy hatahotra na dia avy aza ny ainandro, sady ho maitso ny raviny, ka tsy hanahy izy na dia miantona aza ny andro, fa tsy hitsahatra ny famony. Eny ry havana, aoka ane ny fanan'Andriamanitra hiaraka amintsika mandrakariva, ary izany fanan'Andriamanitra zany hamelombelona ny fo amam-panantsika teny izao ka ho mandrakizay. Amen.